Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Isaory izay anananao fa ho voatahy. Izay mahay mitantana ny mety ho kely eo am-pelatanany no ho afaka hitantana ny be. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Lioka toko faha-16 andininy faha-10 tapany A amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary izay matoky amin'ny kely indrindra dia matoky koa amin'ny be. Isaory izay mofo dimy eo aminao fa hitombo avy 5000 heny. Araka ny voasoratra ao Filazantsaran'i Jaona toko fahenina andininy faha-11 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Dia nandray mofo Jesosy, ary rehefa nisaotra, dia nizara izany tamin'izay nipetraka hihinana Izy, ary ny hazandrano koa araka izay nilainy. Minoa fa hahazo valim-pitia lehibe ianao. Vavaka isika. Ray ô, tsy ny fananako no itokisako fa Ianao sy ireo teny fikasana efa nampahafantarinao ahy. Mitony aho manana Anao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!